Sanctification. Dia niresaka momba ny fotopampianarana ny amin'ny fitomboana amin'ny fahamasinana. Or how we grow spiritually. Na hoe ahoana ny fomba ahafahantsika mitombo ara-panahy. Now, our break is in 30 minutes. I'm not going to finish in 30 minutes. Afaka antsasak'adiny ny fiatoantsika, tsy ho vitako anatin'ny antsasak'adiny ity. But we'll just go till then and then finish when we get back. Fa ho ataontsika ho ataontsika aloha izay an, dia miverintsika avy eo. And I think this is one of the most important doctrines for us to understand as biblical counselors. Ity fotopampianarana iray ity no anisan'ny tena zava-dehibe indrindra mila azontsika rehefa manome torohevitra ara-baiboly isika. Because I find when I counsel people, very few people understand it. Satria hitako hoe rehefa manome torohevitra ara-baiboly olona dia tena vitsy ny olona mahazo tsara an'izy io. And because they don't understand it, they get discouraged about their own spiritual growth. Dia satria tsy azony tsara io fotopampianarana io dia lasa kivy izy ny amin'ny fitomboany ara-panahy. So this gives people hope. Ka ity izany dia manome fanantenana ny olona. And helps them understand how how life works as a believer. Dia tena manampy an'i ry zareo azy tsara hoe ahoana ny fizotran'ny fiainana amin'ny maha mpino azy. Now again I have 10 children and 19 grandchildren. Averiko hoe za manana zanaka folo an sy zafikely 19. I love babies. Za tena tia zazakely. I love holding them. Tena tiako ny mandray azy. They're cute as all can as as can be. Tena mahafatifaty be izay tsy izy ny zaza. Um, but they do grow. Fa mitombo ve ny zaza? And they're supposed to grow. Mazava ho azy natao hitombo ny zaza. If my babies didn't grow, I wouldn't have grandbabies. Raha ohatra ka tsy nitombo ny zanako dia tsy nanana zafikely aho. And they, we have a saying that says, if I knew how much I would enjoy my grandchildren. Dia misy fomba fiteny izay hoe raha fantatro hoe raha fantatro hoe tena ho tia be ny zafikeliko aho. I would have had them first. Dia tena ny zafikeliko no azoko voalohany. We say that when, for our children that live far away. Hoy izy izay hoe ho an'ilay zanakay izay mipetraka lavitra. We're going to visit our, our grandchildren. Tamy izahay hamangy ny zafikelinay. And their parents. Eny e, fa ny ray aman-dreny koa. No. No, we love our children, and like I said, they're supposed to grow. Tena tianay ny zanakay dia hoy izy hoe natao hitombo ny zaza. They're not supposed to stay babies. Tsy natao hijanona ho zazakely ry zareo akory. Babies that stay babies are not cute. Zazakely izay mijanona ho zazakely tsy mahafatifaty velively. It's not cute physically. Sady tsy tsara jerena ara-batana. And it's not cute spiritually. Ary tsy tsara jerena akory ara-panahy. Believers are supposed to grow. Ny mpino dia natao hitombo. So we say progressive sanctification, what do we mean by sanctification? Ka rehefa miresaka isika ny hoe fitomboana amin'ny fahamasinana dia inona ny zavatra tiantsika resahina amin'izany hoe fahamasinana izany? The basic meaning of sanctification is to be set apart. Ny tena famaritana fototry ny hoe fahamasinana dia ny hoe fitokanana. To be set apart for God's purposes. Natokana ho an'ny tanjon'Andriamanitra. We even see that in the in the temple in the wilderness. Hitantsika izany tao amin'ny tao amin'ny tempoly sy tany an-tany efitra. How even utensils and and spoons and and things were set apart for God's use in the tabernacle. Ny amin'ny fomba hoe misy ny fanaka izay natokana ho ho amin'ny fanompoana manokana an'Andriamanitra tao amin'ny tabernakely. Israel was to be set apart for his purposes. Ny Israely dia natokan'Andriamanitra ho an'ny tanjony. The priests were set apart specifically to serve God for his purposes. Ny mpisorona dia voatokana ho an'Andriamanitra ho an'ny asa manokan'Andriamanitra. And Peter writes how we as his people are set apart for him. Ary Petera dia nanoratra ny amin'ny hoe itsika vahoakan'Andriamanitra dia natokana ho an'Andriamanitra ihany koa. So we are to be devoted for him for his purposes. Ka noho izany tsika dia natao ho voatokana ho an'Andriamanitra ho an'ny tanjon'Andriamanitra. Now there are stages of sanctification. Zao ary misy dingana andalovana ao anatin'ny firosoana ho amin'ny fahamasinana. Um, we say that chronological as we go through time. Can you repeat, excuse me? Chronologically or as we go through time. Ny zavatra tenentsika anatin'izany dia hoe ao anatin'ny fotoana zany. We have what we call positional sanctification. Dia manana ny ny voalohany resahantsika dia ny fanamarinana. This is our salvation, this is our justification. Io no fotoana hoe hanamarinana antsika, hamonjena antsika. That we understand what He has done for us when He paid for our sins. Rehefa azontsika tsara hoe inona nataon'i Jesosy Kristy antsika, nandoa ny trosam-pahotantsika Izy. And we're now His. Dia Azy amin'izay tsika manomboka eo. We are saved from the penalty of sin. Novonjena tamin'ny sazy mendrika ny fahotantsika isika. We no longer have to be concerned with that because Jesus paid it all. Tsy mila ahiahiahy ny momba an'izany intsony tsika satria Jesosy Kristy efa nandoa izany. In Philippians 1:6 we can see this progression. Ao amin'ny Filipiana toko voalohany andininy faheno tsika dia afaka hitantsika izany fitomboana izany. He who began a good work in me. Izy izay nanomboka asa tsara taty anatiko. And then as we continue after that stage. Ary arakaraky ny hitomboantsika anatin'izany. We grow. Dia tena mitombo isika. We have personal spiritual growth. Manana fitomboana ara-panahy manokana isika. As he who began a good work in me will perfect it. Dia izay nanomboka asa tsara taty tao anatinareo no hahatanteraka izany, hoy Paoly. And we see that in Romans chapter 6. Dia hitantsika ihany koa izany eo amin'ny Romana toko fahenina. That we are no longer slaves to sin. Izay milaza hoe tsy andevon'ny ota intsony isika. But now we present ourselves slaves to righteousness. Fa izao manomboka izao dia manolotra ny momba ny tenantsika ho mpanompon'ny fahamarinana. Now that doesn't mean that sometimes the old slave master comes back and says, Hey, come back, you got to serve me. Dia ny dikan'izay dia tsy hoe ho tamy avy any ilay tomponareo teo aloha dia miantso anareo hoe avia miverena manompoa ahy. Say, No, you're not my master anymore. Fa ny navalintsika dia hoe tsy tsy tompoko intsony ianao. I'm now a bond servant of Jesus Christ and I serve him. Mpanompo an'i Jesosy Kristy aho izao ary Izy irery no tompoiko. But then Philippians 1:6 continues. Fa avy eo amin'ny Filipiana toko voalohany andininy fahenina teo an. That he will complete it until the day of Christ Jesus. Dia tohizany hoe ho hahatanteraka an'ilay asa mandra-pihavin'ny andron'i Jesosy Kristy. At some point in time, either you're gonna die or Jesus is coming back. Hisy fotoana hisy fotoana izay ho hita hoe na ianao no maty na miverina Jesosy Kristy. One of those two things is going to happen. Ny iray amin'ireo zavatra anankiroa ireo no hiseho. And then we'll be with him for all of eternity. Dia aorianan'izay dia hiaraka aminy mandrakizay isika. We'll no longer be in this body of sin. Tsy ho anatin'ity tenam-pahotana ity intsony isika. No longer be in a world surrounded by sin. Tsy anatin'ny tontolo izay lavon'ny fahotana intsony isika. We'll be beholding him in his perfect righteousness and glory forever. Fa tena hibanjina ny fahamasinany sy ny fahamarinany ary ny voninahiny mandrakizay isika. So we are delivered from the presence of sin. Dia tena hoe afaka afaka tena hoe votsotra tanteraka ny amin'ny fanatrehan'ny fahotana isika. Our focus in counseling is the progressive sanctification part. Ny zavatra tena ifantohantsika ao anatin'ny fanomezantsika torohevitra dia ilay ampahany izay hoe fitomboana ara-panahy izay. The spiritual growth part. Ilay fitomboana amin'ny fahamasinana. If he has already set them aside and made them his. Raha ohatra ka efa natokan'i Jesosy Kristy ianao ary nataony ho an'ny tenany. That's 100% God. Dia tena hoe 100% an'Andriamanitra. Glorification is 100% God. Ny fanomezam-boninahitra dia 100% asan'Andriamanitra. And sanctification is us working together with God. Ary ny fahamasinana dia, ny fitomboana fahamasinana dia isika miara-miasa amin'Andriamanitra. You want to read that passage please? So, Fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny Tompo toy ny amin'ny fitaratra, ka hovana hahazo izany endrika izany indrindra avy amin'ny indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra, toy ny avy amin'ny Tompo, dia ny Fanahy. We are transformed from one, excuse me, transformed into his image from glory to glory. Hovana hahazo izany endrika izany isika amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra. Similar to what we looked at earlier in Romans 8:28 and 29, that we're being conformed to the image of his son. Mitovy amin'ilay zavatra hitantsika tany keo ilay Romana toko fahavalo andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny faha-19 hoe havaozina ny zavatra rehetra dia miara-miasa soa antsika mba hanahafantsika an'i Jesosy Kristy. And justification and glorification are beholding also. Ary ny fanamarinana sy ny fanomezam-boninahitra antsika dia miainga avy amin'ny fibajinana ihany koa. Because we can look in the mirror of God's Word and see we are perfectly just before Him. Satria rehefa mibanjina ny fitaratr'Andriamanitra isika dia hitantsika hoe voamarina tanteraka isika. I love 2 Corinthians 5:21. Tiako ny ao amin'ny Korintiana faharoa, Second Corinthians? Yeah, 2 Corinthians 5:21. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha 21. You want to read it? Okay, just a second. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha 21 izay mivaky hoe, Izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Good. When God looks at you, he sees the perfect righteousness of Christ. Rehefa mijery anao Andriamanitra dia ilay fahamarinana tanteraka an'i Jesosy Kristy no hitany ao aminao. So I like to look at God's word and and see that. Ka afaka mijery ny tenin'Andriamanitra aho dia mahita izany. And I can read God's word and say one day I'm going to be glorified with him. Dia afaka mamaky ny tenin'Andriamanitra aho dia miteny dia miteny hoe indray andro any aho dia homem-boninahitra miaraka aminy aho. So how can we picture some models of sanctification? Ahoana no angalantsika sary an-tsaina ny modely sasany amin'ny fahamasinana? Some would teach some would teach a sacramental model. Misy mampianatra ny modely ara-tsakramenta. That's where the only way I'm justified is by doing works as prescribed by the church. Dia ny izany modely izany dia milaza hoe ny fomba hanamasinana ahy dia amin'ny alalan'ny fanan- fanatanterahako fanompoana eo anivon'ny fiangonana. Where I'm never fully justified, somehow I need to earn my standing with God, I need to earn my salvation. Tahaka ny hoe tsy mbola voamarina tanteraka aho, mila miasa aho mba ho voavonjy aho. So we say that the legal aspect of justification is rejected because they don't believe you're fully justified. Dia amin'izay zavatra izay dia tena hoe nolavina izay satria nolavina ny lafiny fahamasinana satria araka ny lalàna ilay izy. And a misapplication of sanctification. That's not how we grow. Nodisoana satria ny fampiharana ny lafiny mahakasika ny fitomboana amin'ny fahamasinana dia tsy araka izay. Then there's the perfection model. Dia misy ihany koa ilay modelin'ny perfectionnisme. Here we we're saved and we're walking along in in our Christian walk. Tena hoe voavonjy isika dia manohy ny fanohizantsika an'izay hoe fiainana kristiana izay. And we experience a second work of grace. Dia miaina tahaka ny hoe fisehoana fahasoavana anankiray faharoa. And now I'm sinless. Dia aorianan'izay dia tena hoe tsisy fahotana intsony aho. There was a there's a story about a man who was talking to Charles Spurgeon. Misy tantara anankiray izay mombana lehilahy anankiray izay mifampiresaka tamin'i Spurgeon. He said he had he had experienced the second work of grace, so now he was sinless. Dia le nilaza izany lehilahy izany hoe niaina an'ilay asam-pahasoavana faharoa dia ankehitriny izy dia tsy may tsy misy fahotana intsony. And so Spurgeon was holding a glass of water. Dia ilay tantara milaza hoe nitazona vera misy rano Spurgeon tamin'izay fotoana izay. He threw it in the man's face. Dia natsipiny teny amin'ny tarehin'ilay lehilahy. The man got angry and started cursing at him. He got all upset. Dia tezitra be ilay lehilahy, tena nitabataba be. He said, well, what happened to the sinlessness? Dia hoy izy Spurgeon hoy izy, lasa aiza ilay ianao tsisy fahotana intsony? Now, I don't know if that really happened. Izaho tsy dia fantatro loatra hoe tena nisy ve izay zavatra izay. But it sounds like something Spurgeon would do. Fa tahaka ny zavatra izay mety tena ho vitan'i Spurgeon manao an'izany. But but here there's there's sort of an understanding that we're justified. Fa eto an dia ohatran'ny tahaka ny hoe misy fahazahoana tsara an'ilay hoe voamarina isika. But a complete misunderstanding of sanctification. Fa tena tsy mazava mihitsy an ilay fitomboana ara-pahamasinana. Now I will say that sometimes believers who aren't really taught this. Ny zavatra teneniko dia hoe ny ny mpino izay hoe tsy ampianarina mazava momba izany zavatra izany. Will still kind of expect that this is how it should happen. Dia mety hieritreritra hoe izay ny zavatra tokony hiseho. I'm a new creature in Christ. Old things have passed away. All things have become new. Ny olom-baovao amin'i Kristy efa lasa ny zavatra taloha fa ankehitriny dia vaovao avokoa ny zavatra rehetra. Why do I still have this struggle? Dia maninona aho no mbola mitolona amin'ny fahotako? I must not be saved. Mety mbola tsy voavonjy aho. And that's where a correct understanding of sanctification helps. Dia eo no tena ilantsika hoe azontsika tsara ilay fizotran'ny hoe fitomboana amin'ny fahamasinana. And here's where we understand that we are completely justified when He saves us. Dia izao no zavatra tokony ho azontsika tsara hoe voamarina tanteraka isika amin'ny fotoana izay hoe namonjeny antsika. Completely sinless when we are glorified in His presence. Dia tsy hisy fahotana intsony isika amin'ny fotoana izay homem-boninahitra isika amin'ny fotoana izay hanatrehantsika Azy. And in between that time is our Christian walk and whole and growth. Ary eo anelanelan'izay dia misy an'ilay hazakazakitsika sy ilay fitomboantsika amin'ny fiainana kristiana. I often draw this when I'm counseling people. Dia matetika ito ataoko sarisary aho rehefa manome torohevitra olona aho. And I draw that line a little more, like I call it my stock market chart. It goes up and down, up and down. Dia soritsoritako io sarisary io ataoko manao hoe ambony dia ambany dia ambony dia ambany. But it always slopes up. Fa anatin'izay zavatra rehetra izay dia miakatra foana anefa ilay soritra. Because he who began a good work Satria ilay nanomboka asa tsara tao anatinareo will complete it no hanatanteraka izany until the day of Christ Jesus. Mandra-piavin'ny andro hiavian'i Kristy. So this encourages people. This what? This encourages people. Aha. Izany zavatra izany dia mamporisika ny olona. Because because the fact that it goes up and down realizes that I sin and I repent and then I grow. Satria ilay kisarisarin'ilay hoe miakatra dia midina dia miakatra dia midina tahaka ny hoe manota dia dia mibebaka dia manota ihany dia mibebaka foana. It's not a nice smooth line like I wish it was. Tsy tahaka ny hoe tsipika tonga dia mahitsy tahaka ny hoe zavatra izay ny zavatra irintsika. Because people will counsel and say, I get angry, I yell at my kids all the time, I yell at my wife, I want to stop. Satria ny olona izay toroantsika hevitra mety mieritre- mety manao hoe za matetika dia mora tezitra, mivazavaza amin'ny vadiko aho, mitabatabaiko ny zanako aho. So we counsel them and we show them the scripture and they say, oh yeah, that's right, I believe it. Dia rehefa manome torohevitra azy isika dia atorontsika azy hoe izao ny zavatra tenin'ny soratra masina, dia hoy izy hoe hay tena marina izany, mino izany aho. And they leave our time together. Dia rehefa miala teo amin'ny fotoana hoe nifanomezana izy. They say, I shall go forth and sin no more. Dia hoy izy hoe mila miala teo aho dia handeha dia tsy hanota intsony. Then on Tuesday the kids spill the milk and they're fighting. Dia tonga ny talata dia niady ny ankizy dia miparitaka eraky ny trano ohatra nandraraka ronono ry zareo. And he yells and he screams and he kicks the dog. Dia tena mitabataba izy dia hatramin'ny alika raha nodakany. And if he doesn't understand this, he'll say, I must be lost, I can't change. Dia raha ohatra ka tsy azony tsara ity modely ara-baiboly ity dia tena mety hitenitena izy hoe tena very aho fa mety mbola tsy tena avotra tokoa. But what should happen is you say, oh, that was a sinful behavior on my part. I need to ask forgiveness. Fa ny zavatra tokony hiseho raha azony tsara ity dia tonga saina izy hoe tena tsy nety iny fihetsiko iny fa feno fahotana dia tokony hibebaka aho. Children, please forgive me. I yelled and I screamed and I shouldn't have. That was sinful on my heart. Part. Mamelà heloka araka izy aho, tsy tokony tabataba-nareo aho fa fihetsika feno fahotana avy amiko iny. So when we meet again, he says, I got angry again, I blew up again. Ka ny zavatra ilaina zany dia ny hoe tamy avy any ny olona dia miteny hoe tena mbola tezitra, mivazavaza ihany aho. Well, what'd you do afterwards? Dia rehefa anontaniana izy hoe inona ny zavatra nataonao avy eo? Well, I asked forgiveness and then the third time I did not do it. Dia dia hoe nangataka famelan-keloka dia rehefa niseho ilay izy avy eo indray aho nifanoteny dia tsy tsy nanao an'ilay fihetsika misy fahotana intsony aho. You're growing. It's a struggle, it's a process, but look, there's change and you're growing. Dia anatin'izay dia tena hoe mitombo ianao, tena hoe misy tolona ao an, misy ady mafy ao an, fa mitombo ianao anatin'ilay izy. So why is understanding this important? Nahoana no zava-dehibe ny fahatakarana tsara an'izany fitomboana amin'ny fahamasinana izany? We said this earlier, we're commanded. Peter says, grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Satria nodidiana ny amin'izany zavatra izany isika raha jerevantsika ny ao amin'ny Petera faharoa toko fahatelo an. And if he commands us to grow, he enables us to grow. Amin'ny Petera faharoa toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo. May I read the verse? Yeah, if you want to, yeah. Okay. Hoy izy Paoly hoe mitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalan'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy antsika. So again, whatever he commands us to do, he enables us to do. Ka izay zavatra andidian'Andriamanitra antsika ho ataontsika dia omeny antsika ny hery ahafahantsika manao an'izany zavatra izany. Personal spiritual growth is God's plan for each and every one of us. Planin'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy ny fitomboana ara-panahy. Again, I wouldn't draw the diagram that way. I would draw it, my stock market chart, up and down. Mazava ho azy fa tsy ho soritako tahaka an'io amin'ny sary io hoe karazana tohatra tena hoe ahafahana miakatra tsara ilay izy fa ilay tsipika mitsibilibilika ambony ambany teo ihany. And when I do that, I'll bring people to 1 John 1, 8 and 9. Ary rehefa manao an'io dia entiko mijery ny ao amin'ny Jaona voalohany toko fa John 1. 1 John 1, 1 John Ao 1. amin'ny Jaona voalohany toko voalohany. And that's written to believers. Which verse? Verse 8, Verse 8. 8 and 9. Aha. Izay milaza hoe raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita-tena isika ary ny marina tsy ato anatintsika. Raha miaiky ny fahotantsika isika, izy izay mahatoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. So he's writing it to believers. If we say we have no sin, we deceive ourselves. The truth isn't in us. Ka mpino kristiana zany no anoratan'i Jaona hoe raha manana ota isika fa dia mamita-tena isika raha miteny hoe tsy misy ota isika. So yes, we still struggle with sin. Ka noho izany sika dia tena mbola mitolona amin'ny fahotana. But if we confess our sins, he's faithful and just to forgive us our sins, cleanse us from all unrighteousness. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia izy izay matoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika. And God tailors a growth plan for each of us individually. Dia ary Andriamanitra dia mikarakara antsika tahaka ny hoe zava-maniry izay karakarainy sy esoriny izay sampana. All things work for good for those who love God and called according to his name. Averiko ny hoe ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay rehetra nantsoin'Andriamanitra. For what purpose? That we can be conformed to the image of his Son. Inona ny tanjony? Mba hanahafantsika ny endrik'i Jesosy Kristy zanany. So oftentimes I'm counseling someone who's been struggling, and we've been counseling for a while, and something else happened that was difficult. Dia matetika rehefa hoe manome torohevitra ara-baiboly olona anankiray dia misy mety misy hoe misy zavatra ataony miverimberina ao. I'll say, "Do you think what happened is included in the all things?" Dia anontaniako izy hoe mino ve ianao hoe ny zavatra niseho dia tafiditra ao anatin'ilay hoe zava-drehetra? "Well, I guess so." Dia hoy izy hoe angambany izay. "So if it's included in the all things, why did it happen?" Dia ny fanontaniako dia hoe raha tafiditra anatin'ilay hoe zavatra rehetra ary zay le zavatra niseho zay, dia inona ny zavatra niseho avy eo, inona ny tanjon'izay? "That I could grow more like Christ." Dia ny antony dia hoe ny tanjony dia hoe hitomboko amin'ny fanahafana an'i Jesosy Kristy. Spiritual growth is God's plan for the church. Ny fitomboana ara-panahy dia tanjon'Andriamanitra ho an'ny fiangonana iray manontolo. We won't read it all, but we go to Ephesians 4 as well if you want to follow through. Tsy ho vakintsika iray manontolo fa raha sokafanareo ny ao amin'ny baibolinareo amin'ny Efesiana toko fahaefatra. Actually, you can read it, yeah. Ephesians 4 11 to 16. Okay, you want me to read it? Yeah, please. Okay, na ho vakintsika ihany ao amin'ny Efesiana toko fahaefatra andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-16. Izy no nanome ny sasany ho apôstôly, ny sasany ho mpaminany, ny sasany ho evanjelista ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra mba ho fanomanana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra ka ho lehilahy lehibe araka ny refin'ny halehiben'ny fanehoan'i Kristy, mba tsy ho zaza intsony isika ka hailangilana sy hampitambolimbolen'ny rivotry ny fampianarana samihafa rehetra amin'ny saim-petsy ataon'ny olona sy ny fitaka hitondrany ho amin'ny fahadisoana, fa mba hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra ho amin'izay loha, dia Kristy. Izy no irindran'ny tena manontolo sy iraisany tsara noho ny fifanohanan'ny isan-tonony araka ny asan'izy rehetra momba azy amin'izay anjara asany avy ka ampandrosoany ny tenany amin'ny fitiavana. So we'll kind of go through there and see what are the consequences of failing to grow. Ndao ny hiaraka hojerentsika inona ny vokatry ny tsy fahaizana mitombo. You'll be tossed about. Ho ahilangilany ianao. Verse 14, so that we may no longer be children tossed about. Eo amin'ny andininy faha-14 dia tena milaza an'izay hoe mba tsy ho zaza intsony isika ka ahilangilana. And so we can serve one another effectively. Sy mba hoe mba ahafahantsika mifanampy, mifanompo. Verse 11 says that he gave us pastors and evangelists and shepherds and teachers to do all the work of the ministry. Eo amin'ny andininy faha-16 tsy milaza hoe izy no nanome ny sasany ho apostoly, ny sasany mpaminany, ny sasany ho evanjelista ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra mba ho fanomanana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana. Is that what it says? Is that what your Bible says? Izany no lazainy ao amin'ny Baibolinareo? No, they're not to do all the work in the ministry. They're to equip us to do all the work in the ministry. Tsy ry zareo no hanao ny asa rehetra fa nomena antsika mba ahafahantsika manao ny asa fanompoana. So we need to grow that we can serve and that we will not and that will be steady in God's word. Mba ahafahantsika manompo sy ahafahantsika mifototra tsara amin'ny tenin'Andriamanitra. We want to be able to meet the needs of others, verse 16. Eo amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo izy milaza hoe mba ahafahantsika fampandroso ihany koa. And verse 5:16 tells us to make the best use of the time. Verse? Yeah, 5:16. You have to read it. It just says that it tells us to make the best use of our time. Ao amin'ny ary ny ao amin'ny andininy ao amin'ny Efesiana toko fahadimy andininy fahenina ambin'ny folo dia miresaka momba ny hoe araraoty ny fotoana azo anaovan-tsoa fa ratsy izao andro izao. So if we grow, we'll have opportunity to help others. We'll have opportunity to glorify God. Rehefa mitombo isika dia manana fotoana isika hanampitsika ny hafa, manana fotoana isika hanompotsika an'Andriamanitra. And if you don't grow, you'll be unqualified for spiritual leadership. Ary raha ohatra ka tsy mitombo ianao dia tsy hahafeno izay fepetra takina amin'ny fitarihana ara-panahy. Now, the qualifications for pastors and elders are spelled out there in 1 Timothy and in Titus. Ny fenitra sy ny fepetra takina ho an'ny mpitarika ao anatin'ny fiangonana dia ao amin'ny Timoty voalohany sy ao amin'ny Titosy. And I would say, even if you don't desire to be a pastor, Dia za matetika dia miteny hoe na dia tsy maniry ny ho mpitandrina aza ianao, you should certainly desire to grow in all these qualifications, all these qualities of a pastor. Dia tokony haniry ianao ny hitombo mba hoe hahatratra ireo fepetra ireo. It's important to grow so we don't get deceived by false ideas. Zava-dehibe ny fitomboana mba tsy hahatonga antsika ho tafalatsaka anatin'ny hevi-diso. And if we do this, it gives us hope that growth is possible. Ary raha manao an'izany zavatra izany tsika dia manome fanantenana antsika fa tena azontsika atao tsara ny mitombo. I can look and I say, "I am not as spiritually mature as I wish I was." Afaka mijery ny tenako aho dia miteny hoe tsy matotra ara-panahy an'izay nieritreretiko aho. But look where I was a year ago. I'm up that little step a little bit. Fa rehefa mijery ny toetrako herintaona lasa dia hitako hoe efa mba nanao dingana nitombo kely kokoa aho. Praise God, I've experienced some growth. Dia deraiko ny Tompo satria nitombo aho. It's never going to end. I can't see the end of it, Tsy tsahatra mihitsy zany zavatra zany, tsy ho hitako mihitsy hoe aiza ny faran'izany, but there's growth. Fa tena misy ilay fitomboana. Jesus actually modeled growth. Jesosy dia tena anisan'ny modelin'ny fitomboana ihany koa. Now, he obviously didn't need to put off sin as we're striving to. Mazava ho azy tsy tahaka antsika izay mitolona amin'ny fahotana hoe nisy fahotana nila nesoriny teo amin'ny fiainany. But the scripture does say he increased in wisdom and stature. Fa ny teny soratra masina dia miresaka momba zay hoe Jesosy nitombo saina sy tena sady nandroso fitia tamin'Andriamanitra sy ny olona. Set that example for us. Dia tena hoe nametraka ohatra ho antsika izy. Guess I got 2 more minutes. I'll keep going. Yeah. What are the means of spiritual growth? Inona avy ireo fomba iorenan'ny dingan'ny fitomboana ara-panahy? God is involved first and foremost. Voalohany indrindra Andriamanitra mandray anjara amin'izany fitombontsika ara-panahy zany. John 15, the Father prunes the branches. Ao amin'ny Jaona toko faha-15 i Andriamanitra no mandrantsana ny sampana. He prunes them to make them more fruitful. Izy no mandrantsana mba ahafahantsika mamoa bebe kokoa. And the Son cleanses his bride. Ary ny Zanaka no manadio ny fofombadiny. We read that in Ephesians 5. He cleanses us by the washing of the water with the word. Ao amin'ny Efesiana toko fahadimy tsika no mamaky an'izany hoe manadio ny fofombadiny ny Kristy amin'ny alalan'ny teniny sy ny Through the washes of the Of the washing of the word. Amin'ny alalan'ny teniny. And the Holy Spirit's involved. Ny Fanahy Masina ihany koa dia mandray anjara amin'izany. He leads us in truth. Izy no mitarika antsika ao amin'ny fahamarinana. He transforms us. We get the fruit of the Spirit. Izy no manova antsika mba hananantsika ny vokatry ny Fanahy. So all three members of the Trinity involved in our spiritual growth. Ka ireo persona anankitelon'ny Andriamanitra telo izay iray izany dia tena mandray anjara anatin'ny fitombontsika ara-panahy. Okay, Scripture's involved. Ny Soratra Masina ihany koa dia mandray anjara ao amin'izany. John 17:17, Sanctify them in the truth, thy word is truth. Ao amin'ny Jaona toko faha-17 andininy faha-17 milaza an'izay hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. And we've looked both at Romans 12:2 and Ephesians 4:23. Ary samy hitantsika ny tao amin'ny Romana toko faha-12 andininy faharoa sy Efesiana toko faha-4 andininy faha-23. That that he renews our mind through the scripture. Fa hoe manavao ny saintsika amin'ny alalan'ny Soratra Masina Andriamanitra. And of course in James 1 we do, we obey, we do the word. Ary mazava ho azy amin'ny Jaona toko voalohany dia mpankatò sy mpankatò ny teny isika, mpanatanteraka ny teny. And you are involved in the process. Ary ianao tenanao ihany koa dia miditra an-tsehatra anatin'izany dingana izany. And others as well. Ary ny hafa ihany koa. There's a number of passages in your notes about that. Misy andinin-tsoratra masina maromaro ao anatin'ny naotinareo miresaka momba an'izany. But Hebrews chapter 10 as an example. Ao amin'ny Hebreo toko fahafolo dia tena ohatra tsara amin'izany. Tells us to not forsake the assembling. Izay milaza amintsika hoe aza mahafoy ny fiarahantsika mivavaka. Why? That we can encourage and exhort one another. Ny antony dia mba hahafahantsika mifananatra sy mifankahery. And all through the scriptures we're told to exhort one another, pray for one another. Ary ao anatin'ny soratra masina dia didin'ny soratra masina isika hivavaka ho an'ny hifampivavaka sy hifananatra. Encourage one another. Hifampahery. That's why we say that progressive sanctification is a team sport. Izay no mahatonga antsika miteny hoe ny fitomboana amin'ny fahamasinana dia team sport, did you say? Yeah. Dia tahaka ny hoe fanatanjahantena atao amina ekipa. And circumstances are involved. Ny trangan-javatra ihany koa dia miditra an-tsehatra amin'izany. Trials are meant to mature us. Ny fitsapana dia natao hampahamatotra antsika. We read that in Romans 5 verses 3 through 5. Vakintsika izany ao amin'ny Romana toko fahadimy andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Where Paul says he rejoices in his suffering. Izay ao anatin'izany dia vakintsika hoe i Paoly dia milaza fa mifaly izy anatin'ny fizahan-toetra. Because the suffering produces endurance. Satria ny fitsapana dia mahatonga faharetana. It produces character. Ary mahatonga toetra araka an'Andriamanitra. James chapter 1 tells us, rejoice in our suffering. Jakoba toko voalohany dia tena milaza amintsika hoe miravoravo raha enjehana ianareo. Because it's working spiritual maturity in us. Satria mahatonga antsika ho lasa matotra ara-panahy izany. So both trials and blessings are things that God uses to mature us. Ka na ny fitahiana zany na ny fitsapana dia anisan'ny singa ampiasain'Andriamanitra mba hahatonga antsika ho matotra kokoa ara-panahy. What are some of the characteristics of the growth process? Inona avy ireo toetra fototra amin'ny dingana fitomboana ara-panahy? Well, first of all, it's a pro excuse me, it's a process. Voalohany indrindra aloha dia dingana izany. I apologize for my cough. I'll probably be better tomorrow. Tena ialako tsiny le za le mikohakohaka, enga anie ho tsara kokoa rahampitso. But if you're going to be sick, why not do it on a hospital ship? Fa raha raha ihany maninona moa raha na ambonina hopitaly no marary? They brought me some medicine. Nitondrany zava-fanafody a. And if I'm so sick that I pass out, I know I'll be taken care of. Tena hoe raha marary loatra ka tena hoe midaraboka amin'ny tany, fantatro hoe misy hikarakara. So growth is a process. It doesn't happen all at once. Ka ny fitomboana zany a dia dingana mifampitohy fa tsy zavatra hoe indray mipaly. Paul says he has not arrived. Na i Paoly ara dia milaza an'izay hoe tsy mbo- tsy mano- tsy manao ny tenany ho tahaka ny efa nahazo izy. He says in Philippians 3 how he presses on for the goal. Ao amin'ny Filipiana toko fahatelo izy dia tena miteny an'izay hoe tena mbola manohy mihazakazaka. In Galatians and Ephesians we're told to walk in a manner worthy of the Lord. Ary ao amin'ny Galatiana sy ao amin'ny Efesiana isika dia tena didian'ny Tenin'Andriamanitra hoe andeha araka ny araka ny toetra mendrika an'Andriamanitra. If we're walking, we haven't arrived yet. Raha ohatra ka mandeha isika dia ny dikan'izay mbola tsy tonga isika. So it's something that goes on throughout our whole lives. Dia dikan'izay zavatra tokony mifampitohy foana mandritra ny fiainana iray manontolo izany ny fitomboana. Now, part of the process too, we've got to realize is just hard work. Anatin'ny dingana mifampitohy ihany koa dia mila azontsika tsara hoe asa mafy izany asa izany. In 1 Corinthians 9, Paul uses the picture or the analogy of running or boxing. Ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy dia tena mampiasa an'izay kisarisarina hoe olona izay manao boxe na mihazakazaka izay i Paoly. I ran for sport when I was in high school and college. Tamin'ny za tany amin'ny lycée sy tany amin'ny anjerimanontolo dia dia ny anisan'ny fanatanjahantena tena ataoko dia ny mihazakazaka. It was hard work. Tena hoe asa mafy zany. When I was in college, our coach would post the workout schedule in the locker room. Tamin'izay tany amin'ny anjerimanontolo dia ny mpanazatra anay dia mametraka ny ny firafitry ny fanatanjahanay tena zany. And we would frequently have to do what he called interval training. Interval training. Interval training. That means you do fast and then rest, fast. Ah, okay. Dia ny zavatra ataonay matetika tamin'izany dia manao hoe fanatanjahantena misy intervalle zany hoe mandeha mihazakazaka mafy dia avy eo moramora dia mihazakazaka mafy dia moramora indray. So we would run as a group like 400 meters as fast as you can. Dia zany hoe miaraka zany zay anatin'ny vondrona anay dia mihazakazaka mafy be 400 metatra. And rest for 1 minute. Ary maka aina iray minitra. And we did that 8 times. Dia manao an'izany imbalo eo izahay. Then 200 meters as fast as you can. Dia avy eo indray 200 metatra mihazakazaka mafy be araka izay azo atao. And rest for 1 minute. Dia maka aina iray minitra indray. Do that 10 times. Dia manao izany impolo eo. And read, and then 100 meters as fast as you can. Dia avy eo indray 100 metatra mafy be araka izay vitanao. And rest for 20 seconds. Ary maka aina 20 seconds? 20 seconds. 20 segondra. Do that 10 times. Dia izany atao impolo. Now the rest time, the time the time was measured when the first guy got there. Dia le dia le fakana aina le fotoana hoe zany hoe hakana aina manomboka le iray minitra fakana aina rehefa le olona voalohany tonga, rehefa misy olona voalohany tonga eo amin'le tapitra zany le ohatra hoe 400 metatra ny hazakazaka zareo, tonga le voalohany dia manomboka le fotoana fakana aina. And I was not one of the faster runners. Dia za tsy za le mpihazakazaka voalohany. So you get everybody together and they run, they cross the finish line, it's me trying to catch up to them. Dia ny rehetrarehetra zany efa tena mihazakazaka mafy be efa tonga any amin'le marika farany za mbola mila manenjika avy ato aoriana. And it felt like as soon as I got there, it was time to go again. Dia ohatrany hoe rehefa tonga le eo amin'le marika dia tonga dia efa lasa indray ny manaraka. I hated interval training. Tena hoe halako maty mihitsy le fanatanjahana tena tamin'izany. But what happened the next time we ran a race? Fa inona zavatra niseho anefa tamin'ny fotoana izay hoe nanaovanay hazakazaka? I ran faster than I had the race before. Dia tena hoe nihazakazaka mafy kokoa noho ny hafa avy eo. So it was hard work, but I progressed. Izany hoe mafy le asa tamin'izay, mafy le zavatra natao fa tena nitombo aho tanatin'izay. So Paul draws the picture of running, he draws the picture of boxing. Dia misy kisarisary fanoharana resin'i Paoly ny amin'ilay hoe olona mihazakazaka, le olona manao ady totohondry. I also boxed when I was in college. Nanao ady totohondry ihany koa za tamin'ny fotoana hoe nahateny amin'ny anjerimanontolo ahy. I'm glad I'm a small man back in the States. Za tena faly hoe raha somary kelikely ihany raha oharina amin'ny olon-kafa any Etazonia. I never had to fight one of the big guys. Tsy mbola niady tamina olona tena hoe vaventy be aho. The little guys we just hit fast, but we don't hit too hard. Rehefa zahay samy kelikely ny tafiaraka dia mamely haingana fotsiny zahay fa tsy tena hoe mamely mafy be. But even though we were small, we had to lose weight to get as light as we could. Fa na dia hoe kely ary izahay dia tsy maintsy mbola nanena vatana ihany koa mba hoe lasa maivana araka izay azo atao izahay. That was the worst part, was getting the weight down. Tena izay angamba ny anisan'ny mafy indrindra le le ianao mila mihena zay. You're already skinny. Ianao efa mahia. But it was work. It was work to get ready and it was work to fight. Fa zay no tsy maintsy asa natao, tsy maintsy natao zay mba ahafahana manomana an'le tena hiana- hiatrika le ady. And that's the picture that Paul paints, that it's a lot of work to grow spiritually. Dia zay le kisarisary tian'i Paoly aseho hoe tena mi- mila misy ezaka mafy andrasana amintsika mba ahafahantsika mitombo. But he tells us in Ephesians to be strong. He tells us to struggle against sin. Ao amin'ny Efesianina izy tena mandidy antsika hoe mba hatanjaka, mba hitolona hi- hiady amin'ny ilay fahotana. And at the end of his life, as he's writing the book of 2 Timothy, Ary tamin'ny faran'ny fiainany izy raha nanoratra ny boky ao amin'ny Timoty faharoa, he says, "I have fought the good fight, I have finished my race." dia hoy izy hoe niady ny ady tsara aho, vitako ny hazakazako. So again, the mentality his whole life was a race, was a fight against sin. Dia tena hita anatin'izay hoe ny fiainana iray manontolo dia tena sady hazakazaka no ady tamin'ny fahotana. A race and a fight for spiritual growth. Tena hazakazaka sy ady ho amin'ny fitomboana ara-panahy. What's the opposite of progressive sanctification? Inona ary no mifanohitra amin'ny fahamasinana mitombo miandalana? We don't drift towards holiness. Tsika dia tsy misosa mankany amin'ny fahamasinana. If we drift, it's going to be towards sin. Raha ohatra isika ka hoe mandeha hoe mitsotra misosa hoe mizotra mankany amin'ny zavatra anankiray dia mankany amin'ny fahotana matetika. The world and our flesh is always pulling. Satria izao tontolo izao sy ny nofontsika dia tena misintona antsika mankany amin'izany foana. So the opposite we call backsliding. Ny fanohitra amin'izay izany dia antsointsika hoe amin'ny fihemorana. Or being unrepentant. Na hoe tsy tsy fibebahana. After David repented from his sin with Bathsheba. I Davida rehefa nibebaka tamin'ny fahotany izay nataony tamin'i Batseba. He wrote Psalm 32. Dia nanoratra ny Salamo faha-32 izy. And in verses 3 and 4 he talks about how before he repented. Dia ao eo amin'ny andininy fahatelo sy fahefatra dia miresaka izy ny momba ny hoe tamin'izy mbola tsy nibebaka. He says how his bones were dried up and he was depressed. Dia hoy izy hoe tena maina ny taolany ary ketraka tanteraka izy. In Revelation chapter 2, Jesus admonishes the church for leaving their first love. Ao amin'ny ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy ao amin'ny toko faharoa dia tena hoe tenen tenenin'i Jesosy, anarin'i Jesosy ny fiangonana tamin'ny nandaozany ny fitiavany voalohany. Paul scolds the Corinthians for departing from the simplicity of the gospel. I Paoly dia mananatra ny whom did he scold? The Corinthians. I Paoly dia mananatra ny Korintiana ny amin'ny hoe fandaozan'ny ry zareo ny fahatsoran'ny hafatry ny filazantsara. We also can look at as being caught in a trespass. Dia dia mananatra ihany koa izy an'ireo olona izay hoe tafalatsaka anatin'ny fahotana. We read that in Galatians 6:1. If a fellow believer is caught in a trespass, go restore him. Vakintsika izany ao amin'ny Galatiana toko fahenina rehefa miteny izy hoe raha ohatra ka misy rahalahinao tafalatsaka anatin'ny fahotana dia ianareo izay ara-panahy manarena azy, mananganana azy. Or James encourages the believers if they see someone wandering from the truth to restore him. Ary i Jakoba ihany koa dia mampirisika an'izay hoe raha misy olona anankiray izay miala amin'ny fahamarinana dia avereno izy ho amin'izany. So how can we define the result of actual heart-based transformation? Dia ahoana no ahafahantsika mamaritra ny fiovana izay tena hoe niainga avy tamin'ny fo? And and we see this in counseling a lot. Ary tena hita matetika izay anatin'ny fanomezana torohevitra. Someone who really is a believer who commits adultery. Olona anankiray izay tena hoe mpino izay tafalatsaka anatin'ny fijangajangana ohatra. Someone who really is a believer getting caught up in pornography. Olona izay tena mpino voavotra no ohatra hoe tafalatsaka anatin'ny fijerena pornografia. Real believer getting caught in drunkenness or other addictions. Olona tena mpino no tafalatsaka anatin'ny hoe fimamoana na karazana fangejana amin'ny zava-mahadomelina maro samihafa. What does the change look like? Ahoana no fitrangan'ilay fiovana? You want to read 2 Corinthians 7? 2 Corinthians chapter 7. Vakintsika ny ao amin'ny Korintiana toko faharoa, Korintiana faharoa toko fahafito azafady, andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-iraika ambin'ny folo. 9 to 11. Andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-11 mivaky hoe, Mifaly kosa aho ankehitriny, nefa tsy noho ny amin'ny nampahalahelovana anareo, fa noho ny nampahalahelovana anareo ka nibebahanareo. Fa nampahalahelovina araka an'Andriamanitra ianareo ka tsy hisy na inona na inona avy aminay hitondra fahavoazana ho anareo. Fa ny alahelo araka an'Andriamanitra dia mahatonga fibebahana ho famonjena tsy hanenenana. Fa mahatonga fahafatesana kosa ny alahelon'izao tontolo izao, eny, indro izany izany nampalahelovina anareo iz, araka an'Andriamanitra izany indrindra dia nahatonga fahazotoana fatratra tao aminareo, eny, fialan-tsiny manao ahoana, fahatezerana manao ahoana, fahatahorana manao ahoana, faniriana manao ahoana, hafanam-po manao ahoana, famaliana ny ratsy natao manao ahoana, tamin'izany rehetra izany dia nampiseho ny fahadiovanareo ny amin'izany raharaha izany ianareo. What does genuine repentance look like after after backsliding? Inona no tena hoe fibebahana marina taorian'ny fihemorana? Is brokenness. Misy hoe alahelo. And brokenness over the sin. Tena hoe alahelo noho ny amin'ny fahotana. No blame shifting involved. No. No blame shifting. Tsisy hoe fanariana andraikitra na hoe fanomezan-tsiny ny olon-kafa. Yes, I sinned and that sin was horrible. Fa tena hoe nanota aho ary tena ratsy ny zavatra nataoko. A worldly sorrow is usually I'm sorry for the consequences of my sin. Ny alahelon'izao tontolo izao ny amin'ny fahotana dia matetika dia ny hoe malahelo aho noho ny vokatry ny fahotako. I've counseled people after cases of adultery. Izaho efa nanome torohevitra olona izay tena hoe tratra tanatin'ny fijangajangana. When the guy was just upset because his wife was upset and he just wished everything would be okay now. Ny nahatezitra ilay lehilahy tamin'izay fotoana izay dia hoe satria fantatry ny vadiny ilay izy dia tezitra ny vadiny an, dia ny zavatra tadiaviny dia hoe mba hilamina tsotra izao an ilay toe-java-misy. That's not repentance. Tsy izany ny atao hoe fibebahana. And others who are repentant over the ugliness of their sin. Olona hafa izay tena hoe mibebaka ny amin'ny faharatsian'ny fahotany izy ireo. Again, after David sinned, he wrote Psalm 32 and Psalm 51. Ohatra hoe i Davida izay nanoratra ny Salamo faha-32 sy Salamo faha-51 rehefa nibebaka izy. And in 51 verse 4 he writes, Against you and you alone have I sinned, O Lord. Dia ao amin'ny Salamo faha-51 andininy fahefatra izy miteny hoe, Taminao dia taminao irery ihany, Andriamanitra aho, no no nanotako. Now is God the only person David sinned against? Dia tena hoe izy irery ihany no olona izay nanotanin'i Davida, tsy izy irery ihany ve? Well no, he sinned against Bathsheba, he sinned against the whole kingdom, everyone he involved in his sin. Tsy izany mihitsy fa nanota tamin'ny vahoakany izy, nanota tamin'i Batseba izy, nanota tamin'ny vadin'i Batseba ihany koa izy. But his first concern was the ugliness of his sin against a holy and loving God. Fa ny zavatra tena hoe nifantohany sy ny tena nampalahelo anazy dia ny faharatsian'ny fahotany teo anatrehan'Andriamanitra izay nanotany. And when we see that with no no excuses, then we see that it's genuine confession of sin. Rehefa hitantsika izay hoe tena hoe tsy misy manala ny tsiny ny zavatra nataontsika dia tena hitantsika eo mihitsy ny hoe inona ilay vokatr'ilay tena fibebahana marina. Genuine repentance and a turning from the sin. Fibebahana marina sy fialana fanomezana lamosina an'ilay fahotana. And genuine in in seeking forgiveness. Fitadiavana famelan-keloka marina. And depending on what the issue is, sometimes someone's held up the bitterness, so repentance is granting forgiveness. Dia miankina amin'ny hoe, can you repeat the phrase? Excuse me. Sometimes the sin is something different and they've been holding on to bitterness, so it's giving forgiveness. Arakaraka ilay fahotana mety hoe misy hoe lasa hoe manana fangidiana vokatr'izay fahotana izay dia ny famelan-keloka no tena tadiavina anatin'izay. And restitution if it's applicable. Dia famerenana amin'ny laoniny izay zavatra simba raha ohatra ka ilaina izay. If someone had stolen something or they were neglectful and broke something. Raha ohatra ka hoe nisy olona nangalatra zavatra anankiray na ohatra hoe nanao atsirambina izy dia nisy zavatra potika tanatin'ny zavatra nataony. Genuine repentance looks like revival. Ny Ny fibebahana marina dia toy tahaka ny hoe fiainana vaovao indray. Which comes from God. God, restore my heart, restore the joy of my salvation. Izany zavatra izany dia avy amin'Andriamanitra. Andriamanitra no mamerina indray ny fifaliana, Andriamanitra no mamerina antsika ho amin'ny fiainana indray. And as he prays here, to revive us again. Dia araka ilay io vavak'i Davida io ohatra hoe mba ho velominy indray isika. One of the most, well, the most dramatic case of repentance I saw came early on when I started to counsel. Anisan'ny endrika fibebahana anankiray izay tena hoe hitako tamin'izaho voalohany nanome torohevitra ara-baiboly. The couple came in and the wife said, I think he might be committing adultery. Tonga tamiko ilay mpivady an, dia hozy izy ilay vehivavy hoe za mino hoe tena mijangajanga amiko ny vadiko. And we said, why is that? Well, he's not, he won't let me see his phone or anything like that. Dia nanontany zay hoe ahoana no mahatonga an'izany, hitanao ve ny telefaoniny na zavatra ohatran'izany? He denied it. No, nothing's going on. Fa ny lehilahy nandà hoe tsy misy an'izany, tsy misy zavatra tahaka an'izany miseho. To make a long story short, Lava be le tantara fa raha fehezina dia they had been married, I think, at least 35, maybe 40 years. Efa angambany teo amin'ny 35 na 40 taona teo no nivadian'izy ireo. I think it was about 30 years. Ndao ataontsika hoe teo amin'ny 30 taona teo. He had been carrying on an adulterous relationship for 20 years. Dia tena hoe nijangajanga tamin'ny vadiny izy nandritra ny 20 taona tanatin'izay. So we asked, do you have another family? I mean, what's, he said, no, no, that's not the case. Dia nanontaniana mihitsy izy hoe manana fianakaviana hafa ve ianao? Dia hoy izy hoe tsisy an'izany ka. And asked about his salvation. Nanontaniana izy ny amin'ny hoe ny mahavoavonjy azy. Been a churchgoer for 30 plus years. Mpiditra fiangonana izy efa nandritra ny 30 taona. So we asked him, if you stood before God today, why would he let you into heaven? Dia nanontaniana izy hoe raha ohatra ka mijoro anatrehan'Andriamanitra ianao androany ho ampidiriny ao amin'ny fanjakany ve ianao? Well, I go to church on Sunday, I drive the bus for the kids, and I pay all my bills. Dia hoy izy hoe za mpiditra am-piangonana isak'alahady, za mpitondra fiara fitaterana ho an'ny ankizy kely mandeha mankany am-pianarana, za mandoa ny facture-ko isakany faran'ny volana. So we said, you're not saved. Dia hoy izy mantsy anazy hoe hitanao tsy voavonjy ianao. He went to his pastor and said, my counselor said they don't think I'm saved. Dia nankany amin'ny mpitandrina anazy izy, nankany amin'ny pasteur, dia hoy izy hoe hoy izy ilay mpanome torohevitra anay hoe za mbola tsy voavonjy. His pastor said, I think they're right. Dia hoy izy ilay pasteur hoe marina ny teneniny ka. That man repented, and it was the most glorious salvation I think I've ever seen. Mibebaka izany lehilahy zany dia angambany tena anisan'ny tena hoe fibebahana anisan'ny tena nahatalanjona indrindra ny nahita an'izany. Now his wife said, look, I can't take this. You need to move out. We need to figure out what's going to happen. Ny vadiny nanao anazy hoe tena tsy zakako intsony fa tena mila miala ianao dia hitantsika hoe ahoana ny andaminana azy avy eo. And he did, and after he repented, he told her, I want to get back together, but I understand if you never want me back. Dia mibebaka izy avy eo dia niverina tamin'ny vadiny izy dia niteny hoe tena te hiverina hiaraka aminao fa raha ohatra ka tsy mety intsony ianao dia azoko tsara izany. And I will take care of you till the day I die. Fa ho karakaraiko ianao mandra-pahafatiko. I'm going to be there every week to mow the grass. I'm going to take care of your car. Ho avy aho isan-kerinandro hanety ny pelouse ho karakaraiko ny fiara. He met with every one of his adult sons and daughters, confessed and repented. He met with? He met with his sons and daughters. Tena hoe mifampiresaka tamin'ny tanin-janakery zareo izy dia tena nibebaka ny amin'izay hoe ary nifona ny amin'ny hoe nijangajanga an'izay. And we spent about 8 months meeting together, he and I, every week. Dia tena hoe nihaona taminy matetika nandritra ny 8 volana isan-kerinandro. And rejoicing in God's goodness, repenting over his sin. Dia tena hoe nifaly tamin'ny fahatsaran'Andriamanitra izy dia tena mibebaka ny amin'ny fahotany. And after about 6 months, his wife said, this is the man who I thought I married 35 years ago. Dia hoy izy mivadiny hoe afaka enim-bolana hoe ity lehilahy mibebaka ity ilay nieritreretiko hoe nivadiko 30 taona lasa izay. And they were reconciled, got back together. For years, he called me about every 6 months and told me about God's goodness. Dia tena miverina niaraka ry zareo. Nihavana ry zareo an, dia tena hoe niantso anah matetika izy an, miresaka momba ny fahatsaran'Andriamanitra. No excuses, just complete ownership of his sin and complete repentance. Tsy tsy tanatin'izay izy dia tena hoe dia tena nanaiky mihitsy hoe tsy tsy nanilika ny andraikiny tamina olon-kafa mihitsy izy an, fa niaiky hoe tena ny fahotany dia ny fahotan'ny tenany no nibebahany. And excited about God's goodness and grace to this day. Ary tena hoe mandrak'androany izy dia tena mifaly amin'ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny fiainany. There's more in your notes, but that is progressive sanctification. Mbola betsaka ny zavatra azo jerenareo azonareo jerena anatin'ny naotinareo fa izay amin'ny ankapobeny atao hoe fitomboana amin'ny fahamasinana.